andro anao hatrany manaraka tsy tapaka ny fiarambavaka izay arahantsika eto efa nandritry ny andro maromaro izay andro fa 7 indray tsika amin'ity androany ity. Mialohan'ny anombohantsika izany dia andeha hiaraka hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra rainay tsara, mbola misaotra sy midera ary mankalaza ny anaranao izay satria noho ny fitantananao no mbola ahafahanay manao izao fotoana izao indray. Angatahanay ny fanainao masina, anazava ny fisainanay, ahafahanay mandray ny tianao ambara aminay amin'ity an'ity. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Andinika indray tsika ity loha hevitra anankiray ity, mandeha araka ny fanahy. Mandeha araka ny fanahy. Hodiny alalandala koa zany ireo sokajy roa izay voambaran'ny soratra masina ireo dia ny hoe araka ny nofo sy araka ny fanahy. Samy hita ao amin'ny fiangonana izy ireo. Ka mahatonga ny fitenenana hoe kristianina ara-nofo sy kristianina ara-panahy. Ny kristianina ara-nofo dia voafehin'ny filan'izao tontolo izao sy ny fisainany. Tsy dia mahasarika azy ireo loatra ny firesahana momba ny Kristy. Variana amin'ny rendrarendran'izao tontolo izao ny fisainan'izy ireo. Tsy voafehy ny fisainana hifantoka ao amin'ny Kristy any ka mora lavo ny fakapanahy izy ireo. Hoy ny ambaran'i Isaia, ary amin'izany andro izany dia isy vehivavy 7 hiazona lehilahy iray ka hanao hoe ny haninay ihany no haninay ary ny lambanay ihany no tafianay fa izao ihany no angatahanay. Aoka hotononona amin'ny anaranao izahay ka ahafao tondromaso. Isaia 7:1. Ary amin'izany andro izany dia isy vehivavy 7 hiazona lehilahy iray ka hanao hoe ny haninay ihany no haninay ary ny lambanay ihany no tafianay fa izao ihany no angatahanay. Aoka hotononona amin'ny anaranao izahay ka ho afa tondromaso. Isaia 7:1. Tsy manokatra ny fony hiasan'ny fanahy masina izy ireo. Ny fitadiavam-pahafinaretana no mameno ny saina ka tsy manana fotoana intsony andinihana ny soratra masina. Fa raha mbola ny nofo ihany ianareo, fa raha misy fialonana sy fifandirana ao aminareo, tsy araka ny nofo va ianareo ka mandeha araka ny fanaon'ny olona. Korintiana 1:7-7. Averiko indray. Fa raha mbola araka ny nofo ihany ianareo, fa raha misy fialonana sy fifandirana eo aminareo, tsy araka ny nofo va ianareo ka mandeha araka ny fanaon'ny olona. Korintiana 1:7-7. Mbola manamafy izany ny bokin'i Jakoba manao hoe fa izay misy fialonana sy fifampiandaniana dia misy fikorontanana mba amin'izay asa ratsy rehetra. Jakoba 7:9. Fa izay misy fialonana sy fifampiandaniana dia misy fikorontanana mba amin'izay asa ratsy rehetra. Ny fanahy mifanohitra amin'ny fanahin'i Kristy dia mandaha azy. Na manao ahoana filazan'ny tenany. Mety andahan'i Kristy ny olona amin'ny alalan'ny fitenenan ratsy, amin'ny resaka kidaladala, amin'ny teny tsy marina na tsy ahitana hatsaram-panahy. Mety andaha azy izy amin'ny fialana andraikitra eo amin'ny fiainana, amin'ny fampanarana-po fahafinaretana iray feno ota. Mety andaha azy izy amin'ny fanarana an'izao tontolo izao, amin'ny fitondran-tena tsy misy fahalalam-pomba, amin'ny fankafizana ny hevitry ny tenany, amin'ny fanamarina tena, amin'ny fikolokoloana ny fisalasalana,
amin'ny fanapahariana-korontana, amin'ny fitoerana ao amin'ny aizina. Izany rehetra izany dia fomba hanambaran'izy ireo fa tsy ao anatiny i Kristy. Fa ianao kosa ry lelan'Andriamanitra, manosira izany zavatra izany ka mieza mitady fahamarinana toe-panahy araka an'Andriamanitra, finoana, fitiavana, faharetana, fahalemem-panahy. Timoty 1:1-1. Fa ianao kosa ry lelan'Andriamanitra, manosira izany zavatra izany ka mieza mitady fahamarinana toe-panahy araka an'Andriamanitra, finoana, fitiavana, faharetana, fahalemem-panahy. Ao anatin'ny feokira no isaintsainanao sy andinianao ny tenanao amin'ny alalan' izany taridalana omena izany, ka aorianan'ny feokira dia iroso amin'ny fisaintsainana avy amin'ny alalan'ny fanontaniana izay apetraka mba hitondranao amin'ny fanapahan-kevitra. Ny fanontania voalohany dia mahakasika tahaka an'izao: eritrereto lalina ny mombanao dia fantaro izay mifehy ny fisainanao. Eritrereto lalina ny mombanao dia fantaro izay mifehy ny fisainanao. Zay ny fanontaniana voalohany. Ny fanontaniana faharoa: ahoana ny fomba hifehezana ny tendrom-po? Ahoana ny fomba hifehezana ny tendrom-po? Rehefa dinianao, saintsainao sy eritreretinao miainga avy amin'ny taridalana izay nomena, dia ny fanamasina anazava amin'ny fisainanao ary hanampy anao ny amin'ny fanapahan-kevitra izay ho raisina amin'ny famalinao ny fanontaniana inona no tokony atao. Rehefa mazava tsara ao an-tsainao ny tokony atao, dia raiso ny fanapahan-kevitra ary tanterao avy hatrany, hiainao avy hatrany fa hitondra fanavaozana eo amin'ny fiainanao izany. Anasanao hivavaka indray ankehitriny. Mbola manangoly ny masom-panahin'ny olombelona rehetra mpanjaka an'izao famaizina an'izao, koa mangataka aminao ary iraina ary ny lanitra sy ny tany. Tombotombo mpanjaka ny mpanjaka amin'ny fanjavatra rehetra, la hery ny fanamanova hiasa ao anatin'ny tsirairay avy, ary aoka hitarika ao amin'ny tena fibebahana marina ka hitondra fanavaozana eo amin'ny fisainanay voalohany indrindra ny teny izay omena, ary ampizy mba hiaina sy hisaintsaina izany ka iseho eo amin'ny toetranay, ny toetranao Kristy. Ny anaranao Jesosy Kristy nanona ny vavaka. Amen.